Salam alaikum. Tsika midimidika eto amin'ny gouvernement ty fa mandamindamigny rô zegny hitako sakoly araiky magnano amindrô zay hiady aminay koa. Aminakahy zegny zay mila ministre fangatagnanay ministre zay mila boaka aminay Dego. Ministre tadiavinay aminay Dego. Izy Dego koa tsy mila vahiny zay mila zanatany aminay ao. Ireo fa nitôndatônda jiaby taloha teo igny, ndrindrandrindra reo orange. Monsieur le président, Adosoa. Ampodiana fifidianana taloha igny, ampodiana tsara. Bola reglage nahazo podroa. Olo koty nahazo tao Tina Edmond fa tsy Jocelyne Maxime. Jocelyne Maxime tsy nifidianan'olo taminay tao. fa nangala-bato. Ampodiana fe koa tsika mitady raha marimarigny, mitady raha tian'ny vahoaka raha marigny, karaha maire Djabodizara nifidian'ny vahoaka amina distance lany, oui nampodinareo izy io, merci. Atsika mila raha marigny. Nandeha fifidianana député igny ampodiana normal fifidianana igny fa Jocelyne Maxime tsy lany taminay tao fa Tina Edmond lany deuxième amaiza izy deuxième place nany Bora Reglazy nahazo deuxième nahazo poids droa oui andra minuit lany voalavo vaton'i Tina Edmond Vaton'i Boeriglazy no an'io voalavo moitié nivadik'i Jocelyne nahazo. Misy voalavo mangalatra baka ao. Tsy kenay re zegny président vaovao. Colonel. Tsy kenay igny. Zay mila raha vaovao. Zay mitandatsaka aminay Dego. Zay tsy mila olo gouverneur gouverneur tsy manjary io baka fa adosoa miala aminay ao tatasanao montrika io oui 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 marandraigny io jamais non anao tasanao azonao na nataonao maire igny Ny voanao amizigny karaha kolokoloko anao ndraiky vadin'i Jocelyne an nagnambanimbany monsieur le maire atao arrestation monsieur le maire za tsy ary niady taminao anao mila arrestation anareo navoa arrestation zo karma misy Tasanao iny voa karaha kolokoloko fôtony olon'i Andry Rajoelina zay olona mi pouvoir ao baka zay tinao mivoa zay igny fôtony masinteny amin'ny président tsisy za akaiky ny président zao za akaiky ny Andry mas olo jiaby miragna zegny la loi tadiavinay miragna olo jiaby 50 50 zay mila olo mitandatsaka maire aminay zanatany Zay mila olo mitandatsaka député aminay zanatany zay mila olo mitandatsaka bureau raha jiaby aminay zehe mizery zehe taolagna maharitsy ny hantsiny zay tsy mila fatifatin'olo boaka amy tany hafa any mizery zehe ze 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 samby zehe zay mahay solidarité nay amitsika ao misy magnagny côté mitondra. Magnangy zanakatsika ny tsika. Azonao? Madame Lydia igny. Igny fa mahay raha maro misy association. Amenareo place madamo igny. Fôtony igny zao fa tsy ampianarigny eky zanak'aomby tsy ampianarigny milemogno. Igny ninay Lydia. Lydia igny na nareo mivolagna izy oh izy karaha zegny karaha zegny igny ninay igny ninay zanakanay anabavinay la famille nay zay tsy niragna mivolagna eto fa zay mahay. Olo fa mahay tsinjaka. Reny Lydia reny olo nandeha lekôly. Reny mety ho volagnintsika koa misy raha tsy manjary ataony. Vitanay magnasasa izy, ataova karaha zegny, ataova karaha zegny, ataova karaha ty, ataova karaha zegny mampandeha antsika. Fa tsy andeha angala zanakan'olo tsy hainao boka aia, tsy angala olo boka aia, aminakahy Lydia igny. Igny kôty namiantsika place, zay place kôty sahaza izy amiagna izy. Fôtony fa mahay raha regny boka tsary mitandatsaka. Ya, vadiny fa aloha taloha tagny nitondra. Ke regny mba magnangy mba magnangy mba mizaha lavitry. Mba mahita lavitry mba mandiniky mba mahay taratasy. Heny raha kôty natao. Aminakahy zegny, asika koa nifidy magnangy, i magnangy kôty ni-pousser tsika, na imbiagna izy daty kôty itadiavigny, aminakahy atsika tsy miala madame Lydia igny. E tsy dira misolelaka fa mitady raha olo normal, olo fa mahay raha igny zegny, izy atao eo, zanatany igny, na volagninareo zao ah zegny ka zanatany, amegna zanatany. Zanatany zanatany ny agnarany. Io ny tsika. Amaray marandraina anao misy problème mety anao mikoko ny varavarana any mangataka rano mangataka sira. Fa anao andeha angala zanakan'olo ambelanao eo tsy mahay anao fa andeha hitady izy mahazo vola baka eo andesina amin'ny tanindrazana anany agny. Izy mamboatra raha. Karaha iry Congo. Congo magnamboatra tragno Comore. Rapirapena anao izy mody Comore. Fa nagnapoaka izy baka La Réunion nagnoro ta La Réunion izy nilefa Digo. Nao tsy mahavita hitanao iry Congo tsy mahavita mipetsaka La Réunion. Mandalo fô nefa tinao tadiavinao fôtony nagnapoaka baka La Réunion. Lela karakara zegny. Anareo mila mangala olo corrompu mpangalatra aby fa ampody eo. Boka reo, ah zay volagnindreo igny, zay baka tsy tianareo, tsy anareo jiaby tianay. Fa raha ataonao volagninanao io bakeo tsy tantinao amizay anao volagniny. Iry Congo, mangala tanin'olo tany amy tariny ary forcé menacendreo olo. Tanin'olo igny alaindreo, lera reo volagnin'olo, ireo meloka, za anie tsy mahay zandry igny, za volagny za, volagninay. Mangalangala tanin'olo, koa anao tia tany mivangà. Congo volagny koa tia tany anao mivangà fa tsisy problème mon frère. Vangà ny vôlanao fa aza mangalangala rahan'olo forcé fa vola malahelo olo aby io, aza profitena masika jalin'olo masikinin'olo io. Anao koa tia mivangà fa ravoravo zahay. Tsisy olo volagna anao, olo volagna anao ataoko olo adala koa raha mifagneno vôlanao fa anao angalangala rahan'olo forcé. Volagnine. Maro anie olo mitaraigna anao anie Congo e, amin'ny toetrinao. Anao fa mangalatra rango ela baka. Hain'olo zegny fa le olo volagniny tsy tiana. Nino nataonao ta la réunion? Tsy rapirapendreo anao baka tagny? Magnodiny cocaïne jiaby, magnano affaire jiaby, namanao jiaby nigadra anao nilefa. Fa le izy volagnin'olo zegny marary, efa raha nataonao. Le karakara zegny. Nandeha anao zao nafa Digory koa. Atana mitarika degodery, mitomagny olo jiaby, menomenacenao, fôtony anao misy pistolet fatifatiny pistolet, zay mila be zay menacenao anao mivoha ry karaha dokotry mitady vaviny igny. Non tsy karaha zay atao miaigny. Zao gouvernement nitorognonareo ravina karakory amizay ataonareo zao ty. An? Mitady fiarahamonigny, efa nilotovinareo place. Zay anareo jiaby volagninay eto tianay, zay tsisy halanay. Aminakahy tsika Diego volagno. Antsika mila misy solidarité, antsika mila mifankatia. Madame Lydia igny misy association igny anabavitsika. Za baka aminakahy zay za mangala olo mahay raha, za fa tsy mahay raha, za miposy olo mahay. Aminakahy tsika Diego koa misy place ataontsika Lydia igny alaintsika, igny ny tsika. Zay baka tsy natiavan'i madame Jocelyne zigny tary, fôtony maha défi izy madame Lydia igny. Nagnano tsaratsara mandilitra izy ni-saboter-n'i Lydia igny. Azonao? Tsara baka le io, tsika zegny mivolagna raha mazava. Madame Lydia igny halan'i Madame Jocelyne. Fôtony izy, Lydia baka zanatany. Lyda, Lydia zanatany, zafin'ny tany, zanak'antsika ary. Nay zany volagna anao tô io ranabavy. Anao tsy halako, aza alaigna amin'ny lafiny ratsy. Fitiavagna no ivolagnako igny, fa za ny ran'olo, fa hitako anao ninakahy. Za zao koa e, anao zao koa hitako avotsokogno amin'ny lalagna ary lavo, tsy possible anao ambelako, injoniko anao. Za zao koa karaha zegny hitanao, tsy possible za ambela anao. Fôtony ba o babanao, babako, ry mamanao, ry mamako, antsika jiaby fankahe. Mifampijiky. Antsika jiaby an-tanàna Diego io boka antsika jiaby fagnano katy fankahe. Ampinamana. Ka aminakahy, Madame Lydia io poussé-tsika. Eo tsika mizaha olo namany koa, zanatany fo. Atsika tsy mila olo karaha natao Tassano tsy olo boaka amitsika reny injony iny Joceline i Joceline iny tegna namorena atsika tany fôtony tamin'izy masy niteny tamy président izy magnano zay tia ataony Joceline iny izy nangala maire de Votozara io Joceline iny. Dossier marigny zegny. Jocelyne iny nangala maire Davodizara io. Izy mivogna président aty misy olo. Izy mila olo mitandregny volagna anany fa nikoragna reo Davodizara koragna tsara nandesiny Jocelyne maire Davodizara io boka la réunion nambelany eo. I Jocelyne koa nagnambela Tassano igny. Jocelyne Nigeria tsika jiaby ta Digo tary. Zegny avy eny mivoa tary vadiny mivoa menimenasy olo nino jiaby igny izy akaikin'ny président Andry Rajoelina corrompu tsy manjary igny. Azonao? Olo tsy nakatia Jocelyne igny Mamy Ravatomanga igny fo fa Jocelyne olon'i Andry Rajoelina. Na reo nandeha ni-signer tany mbola tsy ni-signer io tsy namadika jusqu'à zao. Sao atanao nandeha ni-signer tary na na PC président Jocelyne tsy nagnano. Ndraiky député Hachim Nambilibe tsy nagnano. Azonao zegny? I la banane nagnano fa tery vozony felan-tsigny ry jaky. Felan-tsigny. Tsy tia tanindrazana igny aminakahy zegny madame Lydia igny ambelako am place igny madame poussé tsika amitsika atsika koa hitady olo igny ny tsika zanakatsika igny fa magnampy olo ragno ela za tsy ary nampiany fa le olo nampiany mivolagna Tous les ramadan izy manjasara aminy olo jiaby tsy magnavoka olo tsy magnavoka zovy tsy magnavoka zovy izy misy association en vahoakany Diego koragna zegny koa raha marigny raha tsara ataon'olo amea zay za tsaragna anany fa aza alaigna amy lafiny ratsy izy magnampy olo Lydia magnampy olo tsara nagnasasa olo hoy ro association nany jiaby ravoravo Ramadan izy mandrasa raha amin'olo jiaby mahazo vary gona raiky mahazo vôla mahazo nino non fa izy io zegny aomby mandry zegny tsy miaraka mitsangana fa izy tsy avita andeha ahavita ka hiantoka olo jiaby Diego jiaby fa izy magnano ny partie ny vitany izy izy tsy olo mpagnarivo Azonao izy tsy mpagnarivo fa izy misy ny hely izy magnampy atsika Lydia maro amizay igny ny tsika poussé atsika igny zanakatsika igny poussé atsika igny fa igny tandy vavatsika igny tandy vavanareo jiaby tandy vavatsika igny volagnitsika maraindraigny volagnitsika haligny fa igny ny tsika tany misy tragno igny tsy andeha agnamboatra tragno a Comore tsy andeha agnamboatra tragno a France igny mamboatra tragno a Digo izy koa nangalatra ary tanàna hoanina Digo tragno amboarina amboarina Digo Igny ny madame Lydia. Anjarantsika mitsakotsako vorogna anakahy zegny marigny va tsy marigny. Mangala olo fa mahay raha igny ny tsika. Mangala olo place agnapetraka olo. Mangala olo zanatany. Koa tianareo zay tsy volagna mangala zanatany. Igny leonao volagniny. Fa anao nde angala zanakan'olo ambelanao io. Tsy leonao volagnina izy. Atsika mangala olo olo mitandregny raha volagnintsika. Mangala olo olo mitandregny atsika. Olo agnavotra atsika. Mba misy show hely atsika andraiky mi-perce mba mahazo. Fa tsy ahita atsika entina amin'ny lalana mpanongely vitre anany. Io tsy mikoragna antsika dia sahirana tsy tadiavintsika olo karaha zegny. Marandraigny izy izy mba olo maventy, izy mba avy amy quartier mba mikoragna amy labandy, mikoragna, zegny relation tadiavintsika Diego. Antsika Diego mahay miara-monina amin'olo. Hum? Marandraigny ah ka koa malabandy, antsika boka misy quartier. Mandalo amy quartier, koa malabandy amy quartier moa. Anao mandalo eny magnatsipy 500 mille hely aminay fa ravoravo zay zay mahazo. Oe! Zay fa raha karaha zay raha tianay Diego. Zegny fataon'ireo madame Lydia zegny ary. Lydia tsy ary nitandatsaka. Fa izy marindriny eo fo. Karaha ataonao tiana olo jiaby boka tiana. Izy mandeha amy quartier, mandrasa raha amy quartier izy tsy miavo. Fa tsy leranao tady olo fa anao masary mahay olo. Karakôry nama moa? Zay boka tena izy Jocelyne. Karakôry moa? Ah ladako oh! Ty misy 50 mille hely hoe. Lera izy mitady vato izy mahay olo. Atsika tsy miroly karaha nefa izy tsy mizaha télé, tsika mizaha te anterena any. Igny inona madame Lydia? Atsika vahoakan'i Dego mieritsereta fa nitsika igny. Zay olo tsy mankatia ny contre ravoravo zegny tsy zanatany ao. Tsy mahay raha ao. Dikany atsika ao mahay raha ao. Nitsika nitsika. Mivoleza tsika mifidifidy olo tsy boaka amitsika. Zay mila olo miala aminay Dego. Madame préfet. Zay tsy mila madame préfet io mipetraka aminay ao. Tasano tsy ilainay mipetraka aminay ao. Tsy tadiavinay ao fekiny. Jocelyne Maxime tsy tadiavinay fa reny tegna namadiky tanindrazana olo groupe miaraka aminazy magnano oui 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 jamais non. Rahalahy Jije Morsidy Nangelitay be hoe igny anao ralahy fa tafara anao nangalako aigny donc nisolo nivolagna taminao donc asa nipody jerinao nangalako aigny tsy regny koa DJ Morsidy jusqu'à niany karaha io fiaignana tadiava mon frère DJ Morsidy aleva place-nao aza mijabajaboka amy raha tsy hainao fa nandeha nitady anao aminay ao ao tsy aminao. DJ Morsidy, dossier nao mbela aminay fo, aingengengena nataonao igny, anao zao oh tsy aminao, tsy amy babanao, tsy amy mamanao, anao koa maty miaraka amy porte bagazy, sompira vavanareo, zay nareo miaraka amy manongam porte bagazy aby io, koa maty mandeha amy porte bagazy anareo tsisy antetinareo io, aza magnabegna vava aminay Dego. Koa fa hainao anao navy ao tandrika antanimena volotany nareo aza magnabegna vava aminay ao ô aminay zay ty koa maty zay tsy manonga ambony porte bagazy zay lanjaigna fo magnatsika amy tany misy zay koa nareo fa hainao anao Maty en porte bagage afodia vavanao. Zay mila zay samby zay eo mitondra zehe na manjary na tsy manjary zay mila zehe ninay tianay zay olo tsy tia nany demerde anareo tsy mahay miajoro mandeha mangala olo boaka lavitra agny atsika mangala antsika ny tsika mety volagnitsika maray volagnitsika hariva fa tsisy raha vitany amitsika. Atsika nagnambela izy io, volagnitsika. Zay mila olo vaovao, président vaovao aminay ao. Zay mila zanatany, ministre tadiavinay boaka aminay Dego ao. Na magnangy eky amianao izy, na lehilahy amianao izy. Ministre io. Koa aminakahy ministre io amiaza Lydia. Za boka tao Vangimalandy. Ministre io amaiza Lydia. Zegny aminay. Zay mi regle compte nany koa masary velijery izy aminay. Ministre io amenareo madame Lydia. Est ce que anareo atsika Diego mety amy koragna zegny. Koa olo tsy agnatin'ny Diego tsy agnatin'ny koragnanakahy zegny. Zay mila zay Diego mamaly koragna zegny. Gouverneur mihazo olo boaka Diego. Gouverneur. Amaiza olo boaka Diego. PDS amaiza olo boaka Diego. Zanatany amaiza eo. Ministre amaiza anabavinay. Fa fa nahazo fa nareo jiaby fa nahazo. Toliara fa nisy teny. Toliara nahazo zegny hoe Tanarivo ao fa nahazo zegny zay Diego koa iadininay. Ministre amaiza madame Lydia. Ministre amaiza madame Lydia azafady aminareo azafady za tsy iraka fa za mahay raha kotiny mety reny mahay taratasy reny tsy bado karaha za ty reny mahay taratasy sortant boka amy kira mahay raha mahay mandiniky lavitry. Antsika mila mangala olo mahay raha. Mba olo mahay la loi reny antsa la loi amaiza madame Lydia ministre. Zegny angatanay. Mba miadiva koa tsika vahoakan'i Diego mba miady zo tsika. Re ano. Fa tsy mangigny fo le raharaha masaka regny ah zay miady zay zegny hoe mahay magnavakavaka zegny hoe non. Antsika tsy mila magnavakavaka antsika mila solidarité. Atsika mila boka Diego edivatsika madame Lydia igny ataontsika ministre amina ambatanakazy igny azonao atsika mila zanatany mitondra atsika isaka olo miady taninazy zay miady taninay mba elanareo la police mamangomango olo aby président apera amindreo lalàna ndrindrandrindra gendarme criminel fahavalon'i Madagasikara io. Aza agnavagnavagna olo ralahy. Président volagniko zegny, président vaovao io. Aza agnavagnavagna olo. Gendarme agnabiby vahoaka, ampidira prison, vangoa lamandy. Police mamopopoka olo, ampidira prison, vangoa lamandy. Lamandy mila apetaka tsara la loi amintsika la loi io koa mipetaka olo jiaby mi respecter la loi hoe tsy hoe enao président république tsy hoe enao président en procureur tsy hoe enao président fokontany anao an'izay raha tianao atao non ampitoviza olo jiaby balance mirina zegny rafitry tadiavinay olo mahazo mivolagna liberté de parole. Nahazo mivolagna zay raha ty volagny zegny fivoaragna fa tsy olo mivolagna atao karaha Andry Rajoelina saboragna ampidirina prison pour rien maty prison olo non olo gadraigna gadraigna amy normaly olo amezay sazana normaly aza lanigna lera amy prison olo miaraka ampidirina prison tsara izy. Zegny ny lalagna ataonay. Tsy andeha hamoa-popok'olo. Very fait prison fa prison mamoa-popok'olo. Mamoa-popok'olo gadra. Gadra fa migadra zay mbola popopohindreo koa olo. Ampitaha tsara droit de l'homme n'olo. Na prison anao, na civil anao, na la police anao, na gendarme anao, na président république anao. Droit de l'homme n'olo mirina olo jiaby. Zegny raha ilainay. Zay miady zo ny Madagascar. Zay mitady olo tia anay mbela anareo ry. Fa zay tsy mitady ny tia anareo ataonareo ry. Zay henagna mbela anareo eo. Agnontania hevitry ny vahoaka. Azovy tia anareo zay magnambara ry andro tia anay. Ndraiky tana tra tanàna tsy mety misy tragno tsy efa. Olo mety volagniny. Za zao koa nagnano raha tsy normal volagna za kahia za volagna. Fa za zanakanareo. Mety volagny za rahalahinareo mety volagniny. Tsisy tsy mety volagniny. Koa marigny nao arene. Zay mangataka aminay olo jiaby fa mangataka andreo zay angataka aminay koa. Zay angataka havanay fa zay tsy angataka havan'olo. Zay mila zay dego mitondra zay dego. Na mare za sahiragna, haiko mahatonga varavaragna anao. Anao hivolagna eh, ambarako eh, zay nifidy anao. Fa angalangalagna tanin'olo. Fa angalangalagna tanin'olo. Tany tsy ny babanao ndraiky mamanao. Tany io raha tsara verifentsika tsara. Président fokontany Andry Rajoelina jiaby adosoa io. Adosoa. Koa fa olona Andry Rajoelina adosoa. Eo tsisy fagnabagnaba fa rô io fa tsy nanjary fa namitika teo mangalangala tanin'olo. Misinsigny tanin'olo mangala vôlan'olo. Hempaka olo. Tany fa tanin'olo igny toroagnandreo tsy bebe fô rô mba i Andry Rajoelina zegny. Président fokontany vraiment problème koa indrindra indrindra Dego. Raison Dego président fokontany. Atsika mangala président fokontany koa mila président fokontany zanatany mahay raha amy quartier igny. Tsy andeha angala président fokontany boaka antany hafa andeha fa tsy hainy raha mi-gérer tanànanareo io. Mangala président fokontany olo amy tanàna igny. Mangala président fokontany olo amy quartier. Tsy vahiny zanatany namantsika io ze fidiantsika président fokontany. Fidiantsika iny aty zanatany fo alaintsika fôtony igny ny tsika mahay raha amitsika io mahita antsika mifankahita io isan'andro misy faty aminareo ry anareo magnantogno eo misy faty aminareo ry izy magnantogno eo zegny tadiavintsika. Isika mila olo mitandregny atsika fa tsy andeha ampidikolo andeha angalangala tany lovantsika jiaby. Ny atsika mba hiala amy corrompu fa atsika mba mandeha normal eky empaka atsika amindreo sasany mivoa miko mivoa mitôrotôrogno aby karaha kolokoloko mitady vaviny igny empaka igny nataon'ny tasanôly vadin'i Joseline. Azonao? Olo tsy mivoavoa ta olo tsy mivoavoa tamintsika tary fo volagnindreo maire Javodizara io. Fa tsy olo jiaby zegny miaraka tia izy. Maire igny edy olo tsy mivoavoa tsy mimenomenanso olo. Fa koa ny maire Javodizara io requin blé jiaby. Anareo polisy, traiter tsara dossier n'olo mandeha aminareo. Aza raiky mitondra 500 mille ke ampazahoako tsy karaha zegny nambilagnanareo io. Andeha hiaro vahoaka ndraiky fanagnana fa tsy andeha angala vola amin'ny vahoaka ampigadragadra olo tsy kôty nigadra. Président tribunal. Tsara normaly olo fa tsy ao andeha amahanao jalinao raha tsy anagnanao andeha alainao ny vahoaka fa azon'ny problème koa. Indrindrandrindra anareo procureur mihina alahelon'olo io, procureur alahelon'olo hoaninareo io. Ataova moramora, aleva amin'ny rariny. Fa tsy olo fa maty koa voninareo. Procureur, commissaire, alahelon'olo hoaninareo io, ataova moramora raha hoaninareo. Fa zahay mivolagna. Karaha zegny raha tadiavintsika Madagascar, olo libre mivolagna. Mahazo mivolagna raha mampijaly reo. Tomobily gendarme, police, misavasava tomobily. Papier ny tomobily tadiavinao fa tsy vola am paosin'ny chauffeur tadiavinao. Papier normaly ambila izy mandeha. Papier tsy normaly ambara izy amboariny papier nany lamandinany ameza izy. Zegny ny izy fa tsy chauffeur ny bajaj mandalo eo andeha tadiavanao vola andeha amorianao vola ny bazarinao. Tsy zegny tadiavinay. Asanao ataova fa tsy asanao andeha angala vola amy chauffeur. Asanao sava papier. I contrôle mandilitra olo fa normaly. Fa tsy zay bajaj mandalo dix mille, 25 mille, 15 mille. Bajaj 100. Ohatrino zegny amy 15 mille par tête. Andalo aminao io. Tsy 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 tegna amianao vola anao ingaby igny e. Alahelo fo hoaninao igny. Zay mila raha normaly, atsika zao mila mandeha anao zay raha mbo tsy normaly alefa vidéo. Anao magnamia vola izy alefa vidéo. Alifasa aminay zay mijoro fa tia izy. Alefa vidéo. Zao fa vidéo ao fo mandeha zao fa tsisy aza magnabera vava anao mila vola zegny hoe alefa téléphone ty ty vola anao amy vidéo. Ehe mandeha nor olo jiaby atsika mila magnano karaha zay fa mandeha normaly atsika. Zay olo mitady vola aminao mitady kolikoly alefa vidéo. Ah vola, ah mitady vola 500 mille, 500 mille anao ok volagna ty volagna. Alefa vidéo. Voly ireo fa vidéo ty mavita mijoro fa tia ireo. Zegny ny hafatra havako aby ke. Atsika jiaby mba mitsangana magnavo tanana atsika isak'olo mangala olo tiany ambelandreo amy tananandreo fa zahay mifidy ny tianay ambelanay amy tanananay. Atsika fa tsy mila corrompu aby io fa ny mpangalatra lango fa ela. Ireo io ndraiky mba misy ny pare amindreo io fa voatery fo ireo io teo. Misy pare. Karaha mela atsika javody zara io. Voatery. Agnano raha raiky tsy tiandreo, agnano raha raiky tsy tiandreo, menasegna. Ireo jiaby misy tegna any raha tsara fa avoan'ny fanjakana igny, fanjakana igny, fanjakana matanjaka mampigadragadra olo. Zegny hafatrinakavako aby e. Atsika. Isaka faritry mangalà olo am taninany, na Sambava, na Diego, na Ambilobe, na Ambanja, na Nosy Be, Tananarivo, Majunga, Toliara, Fianarantsoa. Mifidiana olo boaka aminareo ataonareo chef am tanananareo. Aza mangala olo boaka am tananan'olo ataonareo chef am tanananareo fa andeha hitady ny nataony eo. Zegny hafatra aminakavako aby e. Fa izy ty isak'olo magnambara hafatra anany. Ny tiako natao izy nataoko igny. Anao koa magnaboaka vie-nao koa. Mizahava olo kôty nagnampy anao amina maray e! Misy problème anao, hainao tany misy varavarana mety konkognonao hagnavotra anao. Fa anao andeha hizaha olo hirafy anao, hamaray amizay anao fa aman nanegniny zaho. Nanegniny tsy navy tsy navy eo, afara aiza miambigny anao. Anao tsy endriky nanegniny, ny dinia kôty natao. Fa zay mivolagna io. Nenareo tadiavinay io. Karakara zegny edy izy avako aby fa non. Atsika zao mandamigny, magnadoso corrompu, atsika mampidriky normaly. Olo koa tia mizaha atsika, olo koa tia mitandregny atsika, tsy tsy olo andeha andeha menace atsika, an, tsy olo menace atsika andeha hivolavolagna atsika ratsy. Tsy zegny ny tadiavintsika. Atsika mitady olo hitandregny volagna atsika. Karaha zegny edy izy avako aby e. Merci beaucoup. Bonne journée tout le monde.